Hidro anatin'ny tapany faharoantsika izao ary ny zanam-pandaharana sport no arahantsika avy hatrany. XXL manome tanjaka ho anao atao anatin'ny ID Sport. XXL ACWIN tanjakao. Bantoerana eto anatin'ny ID Sport anio ny vaovaon'ny taranja baolina kitra mikasika ny fanalavana ny feptom-piasan'ny komitin'ny fanarenana ny baolina kitra eo ihany koa ny vokatry ny andro fahefatry ny THB Champions League ary ireo vaovao iraisam-pirenena ango vaovao entin'ny Andrelana Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala. Taoriny resabe makasika ny feptona farany iasan'ny komitin'ny fanarenana ny baolina kitra malagasy. Sy taoriny tatitra ny firimbe izay nataon'izy ireo teny amin'ny Ballon d'Or farany teo ka nilefa tany amin'ny FIFA dia nivoromaika ity farany ka nanapaka fa ahemitra amin'ny fiandohan'ny volana septambra ho avizao indray ny feptona farany iasan'ny komitin'ny fanarenana ny baolina kitra malagasy. Ny zoma lasa teo no nisy ny fivorian'ny komity mpanantanteraka ny FIFA io ary latsinainy kosa no tonga sy navoaka ho fantatry ny maro io fanapa-kevitra farany io. Isiraka manokana avy eto amintsika ka hanara-maso ny fivorimen'ny komity ny fanarenana ny baolina kitra sy ireo mpitantana ny ligy manerana nosy izay hanapahana ny daty sy toerana ary ny fomba ny tanterana fidianana hanavoazana ny komity tantan'ny baolina kitra malagasy. Mandra-piandry izany dia miandraikitra ny fanampandehanany raharaha ianivon'ny baolina kitra malagasy ny komity toy ny fananana nasionaly isan-tsokajiny avy ary indrindra ny fiatrehan'ny Barea ny kanina atao any Egypte amin'ny volana Jona sy Jolay ho avy izao. Tontosany farenandro lasa teo ny andro fahefatra ny fedina izay tokomaka Madagasikara taranja baolina kitra soka division elite. Lalao roa no tanterahana tany mikanjana pasambaza fianaran-tsoa. Nokatra izany ny sabozitolakandro ny fiainan'ny FCA Ilaka Irombe tamin'ny Fosa Junior Boeny. Na dia nazo hafana azy Jean-Yves Santatra sy ny ekipany dia tsy nakoba ny ratin'ny Ilaka mihitsy. Nanao okazion tsara ihany koa nefa ny Pelon Mavony Damien fa saingy tsy natafiditra baolina ihany koa. Ny rava tsara samy tsy nitokony ekipa rotonta noho izany. Taony kosa ny alahady ny lalao Zanakala FC Tokonjaridaina sy ny ASD Manalamanga. Voanomboka 1 minitra dia natafiditra baolina ho an'ny ekipa ny Seram-piaramanidina ifetra. Ray ny ohatra izay naketraka ny releka sy ny tariny. 10 minitra taoriny ny baolina faharoa izay tafiditra aro. Efa saika nampindroy fa azy izany minitra vita taoriny izay fa tsy voakitany ny baolina tolotro ionja. Roa ny ohatra teo ampialan-tsasatra. Nova-pilalavy teo ny Zanakala FC ka niezaka nenjika nisy. Baolina tokana izay tafiditra Elio rehefa nisy ny tsy fankazona tamin'ny fandraisam-baolina teo amin'ny Datsiry sy Niny mpianatra tokazona Esadema. Io isa roa no ray no voan'ny Esadema ho mpandresy. Mitovy samany nisa valo zany ny Esadema sy Fosa Junior izay mitarika vonjomaika. Manaraka eo kosa ny Knapsa Sportas izay manana isa fito rehefa nandresy any Jessaya tamin'ny isa roa ny ohatra teny vontovona ny sabotsy. Manisa enina koa aorian'izay ny 3FP Toliara izay nandresy ny Jet Mada tetsy Mamasina ny sabotsy tolakandro. Ito afaka tapobola indray ny THB Ligue des Champions fa hiditra amin'ny lomana sadala amin'ny fedina ny amboara Madagasikara na Telemakopo de Madagasikara. Ka ifandona etsy amikanja Mamasina ny Fosa Junior Boeny sy Uska Foot Analamanga. Ary fampikatroka any Mahajanga kosa ny Knapsa Sportas sy Jessaya Bonglava. Tontolon'ny baolina kitra Europeana kosa dia adiny samy ekipa anglisy ihany koa no lafamarana fedina amboaran'ny UEFA. Chelsea FC fampikatroka amin'ny Arsenal FC. Lalao izay atao sy miroapolo May ho avy izao any Bakou renivohitra Azerbaïdjan. Ny Chelsea FC nanitsany Frankfurt ekipa allemand tany amin'ny tiro but 4-0 rehefa nrahady sala 2-0 tamin'ny tambadrisany Lamandroso sy Lamverina. Ny Arsenal FC kosa nanamontsany ny Valence ekipa Espagnol tamin'ny tambadrisa 7-3. Ny alarobia miroapolo May izao zany lalao famarana izay fandonan'ny Chelsea FC amin'ny Arsenal FC izay ekipa anglisy any amin'ny Baki Olympia Stadium any Bakou renivohitra Azerbaïdjan. Izay ny mikasika ny ID Sport ako ny fanatanjahantena hanarantsika teo fa miditra anatin'ny Oianao indray ary isika izao. Izany renivohitry Komoro izay no fanontaniana napetraka tato anatin'ny Oianao androany ndao raha tsika efa anatin'ny valiteny izy ireo. Izany renivohitry Komoro tsy mahafantatra. I Moroni tsy mahafantatra. Maurice
tena tsy fatako to. I Moroni no renivohitra Comore. Renivohitra Comore tsy tsaiko. Ie. Moroni? Tsy fantatro. Moroni? Tsy fantatro. Ay Moroni. Ay. Andray mivohatra Comore fa fahafantarako azy Djaodji. Djaodji. Izay no valiten'ireo olona izay sendra ny micro-ny logité reny valin'izay dia efa haintsika teo fa hoe Moroni. Raha in'ireo nosy mandina Madagasikara, i Comore ary ny fiteny frantsay sy arabo no miasa any ankoatra ny fitendrazana ny Comore zany tamin'ny frantsay ihany koa i Comore fahiny ary tamin'ny 9 ny volana Jolay 5,790 no nahazo izay fahaleovantenany izay. Ry Moroni moa izany ny renivohitry Comore araka ny efa hitantsika teo. Miditra amin'ny insolite indray isika izao. Mbola amin'ny alahady eny amin'ny 20 May avy izao ny fankalazana ny fetin-dreny saingy naroso kosa ny fanamariana izany tao Japon. Ankoatra eo nefa dia fomba hafa kely ihany koa no nentin'izy ireo nankalaza sy nanamarika izay fetin-dreny izay. Ndao arahantsika metrany azy ny sary fanadihadiana. Amin'ny alalan'ny combat de sumo, karazana fanatanjahantena iray isany mampiavaka ny Japon no nentin'izy ireo nankalaza ny fetin-dreny. Amin'ny maha-fetin-dreny azy izay dia ireo renim-pianakaviana ihany no afaka mandray anjara. Misy 12 ny renim-pianakaviana nifanandrina tamin'ity taona 2010 sy 2020 ity, teto Fukushima no nanatanterahana izany. Mba ampangarahara ny fifaninanana dia tsy navelana andray anjara ireo efa matianina amin'ity taranjy ity. Ankoatra ny fankalazana izay miavaka ary miala mahazatra dia miroso 2 herinandro raha mitaha amin'ny daty iraisan'izao tontolo izao ny fanamarian-dry zareo Japonais ny fetin-dreny. Raha mbola tokony amin'ny alahady 20 May izao mantsy ny fankalazana maneran-tany, eto Japon kosa dia ny alahady faharoa ny volana May no natokan'izy ireo ankalazana ny fetin-dreny. Tsotra kely ny fitsipika-raina ho an'ity taranjy ity. Samy ezaka ny tsy manao izay ivoana amin'ity faribolana ity ireo mpifanandrina ary tsy mahazo mikasika ny tany ny vatana afa-tsy ny tongotra irery ihany. Amin'ny mahafifananana azy mazava ho azy dia misy ny mari-pakasitrahana omeny ireo telo voalohany. Tamin'ity taona ity dia Mako Nishimiya no nibata ny Amboara, efa intelo ny sesy izao no nitany ho toeran'io. Mamarana ny fotoana resika hijery ny meteo. Finavinan'ny tontolon'ny alarobia fa 15 ny volana May no arahantsika ny tapan'ny avararatrano isantarantsika izany sy ny any Dianasy savady dia isy orana tandrifin-drahona izay mety ho hitantsika ary ananika ny 4 degré ny maripana ambony indrindra midina ao amin'ny tapan'ny andrefany isika izany hoe Aoboeny Sofia Melaka ary Betsiboka izay ahitana fandibiasana rahona somasoandro ankoatra ny ao Sofia izay nyandrasana orana tandrifin-drahona ananika ny 4 degré ihany koa ny maripana ny milany atsinanana indray izay iandrasantsika orana tandrifin-drahona ihany koa ao analanjorofo sy atsinananao ary ny loatra mangoly izay hibahana ny masoandro amin'ny ankapobeny ananika ny 7 degré ihany koa ny maripana ao amin'io faritra io. Ponolava analamanga hitasy vakinakaratra kosa no manaraka izany hoe ny eto ampovoantany fandimby aloha ny rahona somasoandro amin'ny ankapobeny ny maripana ambandrina indray no jerevantsika vao hoe ampovoantany 20 degré izany ao vakinakaratra ao no ahitantsika izany ananika ny 20 degré kosa ny Mercure amin'ny tatao vovonan'iny raha midina ary ihany ao ampovoantany saingy any amin'ny faritry Betsileo indray ohatra izany hoe Moromani mahatsiatra ambony iny dia tsy ifakaiza amin'izay loatra izay maripana izay 20 hatramin'ny 30 degré ny ambandrindra miakatra izany rehefa mahazo any Orombe ary mahatratra ny 15 degré maripana ambondrindra ny amin'ny faritra iny ny aty amin'ny morotsiraka atsinanana atsimo atsinanana izany hoe vadivavy fidivinany atsimo atsinanana ihany koa no iandrasantsika orana tandrifin-drahona
foana amin'ny ankapobeny mamarana ny faritra izay tetesika ny anymena be androy atsimandre fanarianosy izay hibana ny masoandro amin'ny ankapobeny hananika ny 1 degré ny maripana amin'ny enora mahery 4 minitra no iposaka ny masoandro ary ilentika amin'ny 10 ora mahery 7 minitra. Izay ihany koa ary no mamarana fotoana eto amin'ny logité ary tahaka mazatra dia atolotra ho anao indray ny horonan-tsary izay ny fotoa endrika ny fandaharana izay ho arahantsika dia ny horonan-tsary moa izany no arahantsika ny izy aloha ny série Marvels Runaways saison 2 épisode 8 no arahantsika isy ihany koa ny horonan-tsary miisa 2 Blind Spotting ary ny horonan-tsary faharoa dia ilay hoe Dark Room horonan-tsary mampitaitaina avy hatrany izany raha izay lohateniny izay aza misaraka aminay anefa ny satria ny fotoanantsika dia mbola any amin'ny misasakanilany mihitsy fo tena hifarana hifankahita eto indray isika amin'ny maraina amin'ny 5 sasany iny ary raha ny JT dia amin'ny 7 sora sasany ariva tahaka ny mazatra hatrany no hifamitaonana aminao veloma tompoko. Veloma tompoko. Elma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu manolotra anao ny LEJT. Charbon manolotra ho anao ny LEJT. Charbon madio, mateza, mora ampiasaina. Tiny tena izy rasoir Supermax. Supermax ny rasoir mora indrindra eto an-tanàna. Ariary 500 zay lalovany malama. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny LEJT. La saveur ultime des fruits. Fa hoana kina tandry mampafotsy andry ohatr'izao? Satria za mampiasa Blossom White. Blossom White, éclaircit votre peau. Sanifère, le meilleur.